Salama tompoko, manasa anao hanara-baovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsiry, tsy mitanila. Ry vahoaka malagasy, na manangy na manafo, toa adinontsika corona ty tato ato, fa toa varimbariana fitadiavana sakafo. Aza milalao afo sao hovidiana lafo. Miara-miaina amin'ny corona ty tsy mora. Ny geste barrière-nao aza atakaly vola. Apetrako ny hafatra, ny fepetra hajao. Eny e, efa nisy betsaka nanao. Ohatra zao, mpiasa amin'ny birao manaja fepetra ary zalahy rehefa ampiasanao. Manao masque, mampiasa gel désinfectant, fa rehefa ivelan'ny fiasana, malheureusement, ohatrany tsy mba manasa tanana i tonton. Natakalo sofiny éléphant anaty restaurant, concert, frère et sœur. Aso geste barrière so zezika tsy lera. Sarotra ny fitadiavana, tena ekeko, fa tsy tsara mihoatra amin'ny fahasalamana hatreto. Ka tsara soratra zay amidy fa hena eny an-tsena no nanariana geste barrière. Anaovy rokolao amin'le hena ganagana, dia asivy tsy fanajana fepetra iray. Madama, mba fonosy sachet hamehana ara-pahasalamana. Ohatrinona ny totaliny? 15 jours pandekama. Confiné nareo no naveo de mampiaka-peo, miantso vonjeo, mitoreo hoe vilomba jereo. Ataovy tonga ty aminay raha misy arrosage le fanovana ny gouvernement azafady. Ibilao ah fa zao minisitra efatra vaovao, tsaratsara palitao ndray zao no hitako tao. Nofenoina ny banga, niovany anankiroa, misy ohatrany teo aloha ireo vaovao koa tonga soa. Nosoloina ny ministry ny fahasalamana, niovan'ny profesora Jean-Louis Hanitrala raha to profesora Himado ny teo aloha. Nisy ihany koa ny solo ramatoa, nesorina Lucien Raharimamy Irma, notombiasan'ny Michel Bavy Angelica zay voatendry ministry ny mponina. Niala rasta de ny solo hafandray ny volony. Ny fanabeazam-pirenena kosa de i madame docteur Michel Sahondrary Malala. Aleo izy zao, iza anao ambadika ao? Victor l'appareil ay mafy ianao. Ny ao amin'ny fampianarana teknika, ramose tsy kely ankina Ernesta vita. Engane ty firenena ho tahiny Jesosy, ny vahoaka tsy harary, nareo tsy anatavy paosy. Misy manana traikefa ao, be diplôma, mety hitondra fanovana ve zareo sa hanahoana? Raha tsy manova méthode de ohatry ny taloha foana. Engane tsy ho lasa amin'ny vazaha miloha amin'ny fotoana. Ho anareo zay mbola voatazona za mizesta, mbakain'ny hafa eo nareo raha to manao la sieste. Ny fiainam-pirenena mitohy maro an'izany, fa raha tsy afaka virus tsika mitotongany any. Rehefa vita ny fifamindram-pahefana de nilaza i docteur Sahondrary Malala hoe ny daty mpanadinana tsy nisy fanovana, fa amin'ny endriny hafa kosa ny fomba natanterahana. Marenina aloha momba ny bidomavo, zay milahatra aloha sy izay misongona ny mahazo. Zay manana betsaka tompoko tsitsitsitsio, sy fidino any sasany misotro tsy madio. Naidina ny vidin-drano any Moramanga, na eny amin'ny paompy io na hoe fanasan-damba. Misaotra ny minisitry ny rano tsy nijamba, ny ranonosy koa mila ampidinina angamba. Inona ny vaovao, monsieur Vonjy Andriamanga? Sura ho ny sisa fefao ny lasary manga. Fantsondrano ny rond-point Rocades Nanisana de nasiana fanamboarana hamatsy ny tanàna. Manahirana ihany ty resa-drano, raha be loatra izy zao de mampiditra angano, nefa rehefa tsy ampy izy miteraka haitany. Mpamelona ny rano fa afaka mamono ihany. Rolahy namoy ainy tany Tsirabe Ambohidravaka, lavaka rano lalina be, 30 metatra zany aloha tsy marivo e. Teo ampametahana bizo no nitranga ny kizo. Tamin'ny fampidinana ny bizo fahavalo no nilatsahany anankiray any an-davadrano. Tsy natahana ny tady nampidinana azy ireo, de voasintona tany koa ilay lehilahy iray avy eo. Ny farimbona avy hatrany ny fokon'olona rehetra, nokarohana amin'ny fitaovana sy ny etsetsetsetra. Hita ry zareo, nefa efa natsony ray, nototofana ny lavadrano taorian'izay. Lafim-baovao hafa, ndao any Toamasina any, fa misokatra amin'ny fitaterana an-dranomamy. Efa miasa ireo mpitatitra eny amin'ny Pangalana, fa tsy maintsy manaja fepetra ara-pahasalamana. Mbola tsy henohenonao ve ny fisokafan'ny lalana? Razana aloha zao ny henoko nahazo lalana. Raha maty ny covid, le razana tsy clé, zay ho akitana ihany koa autorisé tsy le sokafo ny lalana. Lefasy fitaterana, fanajana fepetra no asivo fiheverana, mba tsy mitanila amin'ilay gasy avy any ivelany na ireo gasy ho any an-dafy zay avy eto toerana. 21 août, alin'ny zoma, naikitondra mpianatra hony ity Air Mada, niainga efatsasakadiny ho any Paris, tsy tonga tany akory de fa niverina ny di. Nisy tsy nilamina hony le roplanina. Olana ara-teknika ozy ny teknisianina. Miverin-dalana moa zany ka dia arabaina soavadisa tonga soa fa tsy maty fo aman'aina. Ny sidina anatiny koa zao raha tantarainy, voalohany volana septambra voainy, de manaraka fepetra fa de tsy haiko tsara aloha e, amin'ny larobia miresaka azy bebe kokoa. Hey, publicité. Ornine e! F'ino ty atao? Code recharge ndray koa zao ny vaovao. Tsy mila mividy carte de veo hikikikiky. Ny code recharge vahaolana mampitsiky. Code recharge ahoana e? Azavao. Tsy mila kikisana tsony ny crédit-nao. Ny code recharge ndray zao no nouveauté. Amin'ny fotoana rehetra dia afaka ampiasain'se. Crédit manomboka amin'ny 1000 ariary ka hatramin'ny 50 000 dia mety foana ralina. Mahazo SMS amin'izay ianao avy eo ahitanao ireo code recharge ireo. Azo tehirizina ny code recharge, azonao zaraina, partageable, tsy mora very, tsy mampiasa taratasy. Manatona mpanjara teto atsika malagasy. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. MN Communication, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Nitrangana haitrano koa ny tany Ambodivona, afo ny pololotra efa naika tsy vovona. Lehilahy anankiray nodimandry ny haramboina, sekoly anankiray may ohatran'ny natono. De tsy mampilaza ny loza rehefa ho avy, am'le tsy mahalelahy iny ny anaovany azy. Na isika no namafy tadio na koa tsy fidiny, fa io moa zany de tsy maintsy mizaka ny ngidiny. Tamin'ny asabotsy tokony tamin'ny 8 alina, nandona miaramila ny tale jeneraly misahana ny serasera teny Tsarasaotra. Be ny ampangazy fa nandona de nitsoka. Resabe anatin'ny FP na zany ary nahatsapa ny hadisoany koa DG de nametra-pialana. Eny e, olo-kendry ianao fa le poste very mahereza 3 kilao. Drogue dure maheriny 3 kilao koa ny sarony rasefy tao amin'ny faditseranana teo anelanelan'ny volana jona sy o. Ezahana sakanana na de tsy tery lalana. Mbola resaka zava-mahadomelina zay. Nigerianina roa, vehivavy gasy anankiray mpamatsy amphétamine, cocaïne, héroïne, ninninina rehefa mampiakatra an'le filine. Tsy aleo mba vitamine no andanina vola toy zay hividy aretina amin'ny zava-mahadomelina? Voakasika izany indrindrandrindra ny tanora. Ny drogue tsy mety amin'ny fahasalamany olombelona. Vo vetivety zao nisy sipa tsy ampy taona tsy haina andrakandrana fa de hoe surdose zao ny fianakaviany am'izao lasa am'sona. Ny azoko lazaina hoe stop à la drogue. Tena tsy faly aho. Marenina aloha aiza ny fanambaram-pisina andriamatoa filoha teo aloha? Reto avokoa. Eny ary, fa loavy le 170 miliara ariary, sinon akatonay kely ny Magro, omena 15 andro ohatran'ny amehana. Tena efa antso indray, efa tena trop, efa tena ny orinasako ny tianareo potehana. Za ko mba sanganehana dana amin'ny fanazava, samy misy volombava fa za manao adin-jaza. Fa raha fangana zao misy vaovao malaza fa vaky ny fonja de nitsoka atao ny gadra. Tsy mera ary zareo rehefa te hijery finale Prison Break be koa le fomba fitsoaka ka de nifanenjehana miaraka amin'ny rafale, manao marathon miaraka am'le basy mipoaka. Voafonja 88 le naikipitsika, raha 20 am'izany no maty voatifitra, 37 no efa tratra, valo naratra, 31 lasa tafatafitsoka. Fa ty kosa indray aloha de tena tafahoatra, tsy rariny loatra. Teratany vahiny mpizahatany tany Toliaratany nanao taofatany, tratra ny rasefo nanolana sipakely 14 taona tanaty hotely, tratra Ambodivorona ka to de ny samborina zara tsy ny harany atezera-pokon'olona. En plus rehefa no adidina moa le dala de fa lany ny fe-potoana neto Gasikara tsy valahara ke ino kabary. Ndao mba hiresaka ny monsieur Bokabary, filohan'ny Mali zay nametra-pialany. Ny malianina matetika manonga-panjakana, mitaky ny fialany andro maro ny malianina. Ny mpigrevy koa nisy nampiakanjo mampianina, ny samboron'ny miaramilany Mali avokoa ny filoha sy ireo namany mpiara mikaondo, na PM, ministre, zanany député, ravany gouvernement. Aza mitately taona be. Zay any Mali, any Mali, tsisy tsara mihoatra an'ity tanindrazantsika ty. Raha tianao Gasikara, raha te hiteny "I love you", de ozy ah mitambara zay tsy afaka no ampio. Aoka hifanampy amin'ny tsara fa tsy ny ratsy. Aoka tsy fanavakavaka, tsy alonjafy. Aoka tsy hilona anaty fitiavan-tena, tsindry azo lena, kolikoly. Oeraoera. Ekena. Tantara. Mba faraparano le vaovao, miandry fanazavana code recharge zahay zao. Ay ve tsy mila mikiky carte no vidiny se, tsy mila mampiditra chiffre be da be. Vidio eny amin'ny mpaninjara de toa manerana ny Gasikara, na fahana manomboka ny 1000 ariary ka hatramin'ny 50 000 de mety foana ary de avy eo mahazo SMS amizay fa tsy carte de mbolo kikisana ndray. Azo tehirizina ny sady partageable, tsy mora very zany ho any code recharge. Telma inona safidiko voalohan'ny Malagasy ninona? Misaotra tompoko, misaotra anao anao nanara-baovao antsary antsira ankira tsy mitaniny.